Ho lava zanak'Gasikara! Tsy mahatratra 5 centimetatra ny halavan'ilay lataka dia tsy mety mahazo zaza. Fa naninona? Izany hoe arakaraky ny halavan'ny lataka izany no ahazoana zaza? Vao nisy vidéo nataoko tao aloha tao ry zareo an, mahakasika ny hoe lehilahy tsy miteraka sy ny vehivavy tsy miteraka, dia tsy natambatro mihitsy ilay izy fa natokako tsara. Manazava ao za hoe ohatry ny ahoana ny lehilahy rehefa tsy miteraka. Ny ry zareo teratany koreanina no fohy lataka indrindra. Dia efa maninona mbola misy koreanina voateraka ihany, mbola misy lehilahy koreanina mbola mitombo ihany ry zareo. Fohy lataka ve izany izy dia tsy mety ilay izy? Tsy ny halavan'ny lataka, tsy ny hafohen'ny lataka, tsy ny habotan'ilay izy, tsy izay ange no mahatonga ny zazakely mipetraka e! Fa ny ranon'ainan'ny lehilahy matsatso, izay no mampatonga an'ilay zazakely tsy mipetraka. Ho apetrako eo amin'ny lien eo ilay vidéo nataoko hoe maninona ny lehilahy tsy miteraka, dia ho jerenareo amin'ny antsipiriany ao manazava ao zahako. Noho izany, tsy misy an'izany hoe lava loatra izany na fohy loatra na bota loatra tsy mety. Raha ohatra moa lehilahy ka tsisy lohany ilay lataka dia izay mety sarotsarotiny. Hoe tena tsisy lataka fa tonga dia bonga fotsiny ilay izy dia tsy misy an'ilay lohany iny ilay lavalava, dia izay no hoe mety somary misy olana. Fa ny lataka raha hoe mihenjana dia tsy maintsy izay foana. Raha ohatra ialahy ka hoe tsy miteraka, matsatso ny ranon'aina. Raha ohatra ialahy ka mbola tsy niteraka mihitsy, mieritreritra ny hiteraka ka tsy mahazo zaza ianareo roa, manantona mpitsabo. Hojerena ny tanjaky ny ranon'aina. Ao anatin'ny 3 volana ialahy jeren'ny dokotera amin'ny alalan'ny spermogramme, sperm check ilay ranon'ainan'ny lehilahy, dia miezaka ianareo manaraka ny torohevitry ny mpitsabo dia ho hitanareo tsara fa hipetraka ny zaza rehefa tonga ny fotoana. Fa tsy misy an'ilay hoe lava loatra na fohy loatra dia lasa tsy mety ilay izy. Dia ho anareo ihany koa hoe za te ho lava lataka, te ho fohy lataka, aza mihaino vavan'olona ilay hoe hosorana bonbon dia hosorana biscuit dia hosorana sakamalao dia lasa lava be. Tsy izay ny fanafodiny. Misy numéro amin'ny farany ambony eo amin'ny pejy io, numéro an'ny dokotera afaka mandray anareo na lehilahy na vehivavy na mpivady. Raha manana olana tokoa ianareo amin'ny hoe lely, misy numéro io, antsoinareo izy dia manao rendez-vous ianareo dia mihaona aminazy, anontanio daholo ny olanareo anankiroa, afaka mianatra momba ny lely ihany koa nareo raha te hahalala fanazavana fanampiny. Mivarotra menaka ihany koa izy ho an'ny olona efa nahazoazo taona, hoe rehefa ménopause ny vehivavy dia afaka mividy menaka any ianareo roa. Dia izay. Mankasitraka tompoko.